Tontolon'ny fialamboly amaranantsika ny fampahalalam-baovao. Isan'ny fialamboly izay nisongadina moa tamin'ity faran'ny herinandro ity, izany hoe tamin'ny zoma teo tetsy amin'ny Jao's Pub, ny fotoana niarahana tamin'ny zava-pisotro THB. Fotoana nafanain'i Jaojoby kosa. Nampiaina ny THB, marika vokarina sy zarain'ny Brasserie Star, rivotra fety sahady ireo mpivoaka alina ny zoma lasa teo teny amin'ny Jao's Pub eny Ambohipo. Fandaharam-potoana feno dia feno tokoa no natolotry ny THB ireo mpiala voly tonga teny an-toerana. Ilay mpanjakan'ny salegy, Jaojoby sady tompon-tanàna no nanafana ny fotoana. Afa-po avokoa ireo mpankafy mozika mafana sy mpanaraka ny ambiance soan'ny fiarahantsika tamin'ireo hira nampalaza an'i Jaojoby izay novetesiny nandritry ny fotoana. Azo lazaina ho fotoana mamy, sarotra adinoina no natolotry ny THB an'ireo rehetra tonga tao amin'ny Jao's Pub eny Ambohipo. Nikoriana ny labiera, teo ihany koa ireo sakafo maro samihafa, araka ilay lohahevitra hoe THB maso kita.